La 4G Batelma vous présente Nivava. Portes, fenêtres, volets roulants, véranda, rideaux métalliques, tôle, vitres, soc à vitres, tri sans serment. Ny fampalalambavao iarahanao amin'ny soka vitra. Arofinaritra miaraka amin'ny boky mazika ny Blue Line TV Manolotra anao ny fampalalambavao. safidy tsara indrindra. Vous voulez créer une ambiance agréable et pleine de caractère dans votre maison? Alors, n'attendez pas. Batimax. Manolotra anao ny fampalalambavao. Nandamoka ny fiantsoana olona hidina an-dalambe anemorana na hanafoanana ny fifidianana ny konkononin''ireo kandida ny zoma lasa teo mazava ny resaka. Ny fanatanterahana fifidianana filoham-pirenena amin'ny 7 novambra ho avy izao no safidiny ankamaroan'ny olom-pirenena. Misy fomba fiasa tsy mety ary mifanilika andraikitra ny samyvasa ny ministeran'ny rano, ny fidiovana ary ny fanadiovana, hoy ny praiminisitra lehiben'ny governemanta, na dia efa samy nomena baiko hanala ireo fako miparitaka eto Antananarivo renivohitra azy. Tato anatin'ny fotoana fohy, nanjary sehatra hiparitahan ny fanehoan-kevitra tsy etika sy tsy mety amin'ny fiarahamonina ny tambazotra sosialy noho ny tsy fahavehezana izany. Zava-dehibe ny fianarana sy ny fifehezana, ny fikirakirana ireny tambazotra ireny hiteraka vokatra tsara eo anivon'ny fiarahamonina. Manan-karena amin'ny zava-maniry isika eto Madagasikara indrindra fa ny raokandro. Vitsy amin'ny malagasy anefa no mahafantatra ireny raokandro ireny ankehitriny izay isan'ny fampiasan'ny Ntaolo hoenty mitsabo aretina samihafa. Farany any ivelany ny solombavam-bahoaka 8 no nitsipaka ny filohan'ny antenimieram-pirenena ao Centrafrika izay niala teo amin'ny toerany Omaly. Fanitsoana tota taratasy zava-dehibe ho an'ireo solombavam-bahoaka ny voalaza fa ny hampangana azy. Ny antsipirin'ireo avy hatrany. Faltafaraka aminao indray ato anatin'izao fampalalambavao izao ary sainam-panajana ianao toko kilasy toko vavy anaraka izany hatramin'ny farany. Eo amin'ny pejy politika avy hatrany no isantarana ny fampalalambavao. Nandamoka ny fiantsoana olona hidina an-dalambe anemorana na hanafoanana ny fifidianana ny konkononin''ireo kandida sasantsasany ny zoma lasa teo. Mazava ny resaka ny fanatanterahana ny fifidianana filoham-pirenena amin'ny 7 ny volana novambra izao no andrasan'ny ankamaroan'ny olom-pirenena malagasy tampina ny domy. Inona indray ary no ambaran'ireo matahotra fitsarim-bahoaka amin'ny alalan'ny fifidianana ireo. Nivalin'izay ao anatin'ny matoan-dahatsoratra Andry Rarson. Natao ny fomba rehetra nanentanana ny vahoaka malagasy fa mila ahemotra io fifidianana filoham-pirenena amin'ny 7 ny volana novambra io. Isan'izany ny filazana fa vahoaka malagasy maro no tsy tafiditra anaty lisam-pifidianana. Lisam-pifidianana izay arahan'ny rehetra mahalala fa ny fitondrana teo aloha no nikarakara izany, niaraka tamin'ny CENI ary efa nakatona tamin'ny fomba ofisialy ny 10 ny volana May lasa teo. Mazava ihany koa ny nambaran'ny OIF na ny Organisation de la Francophonie raha tsy maintsy atao filamatra hatrany ireo vahiny fa azo anatanterahana tsara ny fifidianana ny lisam-pifidianana izay misy amin'izao fotoana na tsy tonga lafatra azy. Ny fanontaniana goavana dia ny hoe tsy fantatry ireto kandida ireto anga izany fikatona ny lisam-pifidianana tamin'ny 10 ny volana May izany no nirotsaka ho kandida izy ireo sa tonga amin'ilay fitenenana hoe raikitra vao torakovitra manoloana ny fahavonona ny kandida hafa. Lavitra ny vahoaka mihitsy ireto kandida ireto manoloana ny filazany fa fivoriana mahefa no nitody-sainy ny alakamisy teo teny Ivato satria nahoana fiatrehana fifidianana ihany no ahafahana maneho ny fironan'ny vahoaka amin'ny mpanao politika eran-tany ao anatin'ny firenena mampanjaka ny demokrasia. Porofon'izany ny tsy naharototra ny olom-pirenena tamin'ilay fiantsoana azy ireo ho tonga teny Mahamasina tamin'ny zoma lasa teo. Ny mahatondona ny vahoaka malagasy mananjo hifidy amin'izao dia ny anova ireo nampindramin'ny fahefana nandritry ny 5 taona izay efa voapirofo fa tsy nahomby tamin'ny nitantanan'ny raharaham-bahoaka sy ny firenena. Amin'ny fomba ahoana? Tsotra ihany, amin'ny fanatanterahana ny fifidianana filoham-pirenena ny 7 ny volana novambra ho avy izao. Ny ankoatr'izay, resaka sy angano foronina fotsiny ihany, hitadiavana tombontsoa manokana.
Amin'izay pejy ny politika izay hatrany manoloana ny fikasana kandida sy olom-bitsy sy anemotra na hanafoana ny fifidianana ka hidirana amin'ny tetezamety amin'ny alalan'ny fandroritana ny resaka mikasika ny lisam-pifidianana dia misesy ireo fanehoan-kevitra fanoherana izany ho an'ny olom-boafidy nanaovana fanadihadiana dia tsy mahasolo tena ny vahoaka ka anapaka eo amin'ny toeran'ny vahoaka malagasy ireo olona ireo tokony alana raha ny fanazavana ireo fomba izay manaratsy endrika ny fanaovana politika teto amin'ny firenena hatramin'izay tsy azo ekena intsony ihany koa raha ny fanazavana ny fanemorana ny fifidianana izay efa andrandray ny vahoaka fatratra amin'izao fotoan'izao manoloana ireo mety ho tsy fahavonona ny kandida sasantsasany fanampanazavana vetrany. Misy fomba fitenay tanora zay hoe lay 10% reo hoe le olona 100 ireo izay te hifeny resaka ara-politika eto Madagasikara ary tia metraka ny maizy azy fomba fanao politika efa nisy hatramin'izay dia mbola tiana averina hoe izy rehefa maneho hevitra dia izy ny tena zavatra. Rehefa tena mandinika ianao azoko lazaina hoe kandida tampotampoka ihany, izany hoe tsy tao anatin'ny fiomanana, tsotra le izy. Raha misy ny tokony atao le fondation électorale aloha izay président vaovao eo fa na izy alany eo, akatoavina izay lany eo. Fa le fanaovana kilalao an'le aim-bahoaka sy le aim-pirenena satria volany nanomanina zany élection zany dia tampotampoka eo dia hoe aloha hemotra ny fifidianana. Amiko kosa dia tena tsy ekena marindrano ny fanehoan-kevitra ara-politika sahala amin'izay. Anatin'izay fampielezan-kevitra izay hatrany dia vory marobe ireo vahoaka miandrandra fampandrosoana sy resy lahatra amin'ny vy na entan'ny kandida Andry Rajoelina ny renivohitra Ivakinana Karatra no nitsidiany ny tolakandro teo ary nihazo any Morondava-ndray taoriana izay farafangana vohipeno Ambalavao ireo kosa nanatanterahany kandida lalana 720 ny fampielezan-kevitra ny andro ny omaly arao ny fanadihadiana ny olona saina. Mety ho hiatrany ny fitetezam-paritra ataon'ny kandida laharana 720 Andry Rajoelina amin'izao 120 andro mialohan'ny fotoana anehoan'ny olom-pirenena ny safidiny amin'ny fifidianana izao. Omaly, toerana telo indray no notsidihiny, isany tamin'izany ny tao farafangana. Novela Belarina nandritra ny feonany tamin'ny vahoaka ny IEM izay lalantokana anavitra ny Madagasikara anatin'izao kizo ny fahantrana izao raha ny fanazavany. Teto amin'ity district ity ihany koa no nanambaran'ny kandida laharana 720 ireto etikasa maro efa matipaika apetraka eto farafangana. Ny ataontsika mba hampiena vidin'ny facture dia tsy maintsy ampitomboana aloha ny famokarana herinaratra. Marina zany sa tsy marina? Izao mantsy ny antsika dia mbola gasoil no ampiasaintsika mamokatra ny herinaratra. Any ka lasa lafo noho ny facture ny alohan'ny olona any Europe, ny facture alohan'ny malagasy. Vola miditra amintsika nefa kely fa vola mivoaka amintsika betsaka dia tsy mety zany. Marina sa tsy marina? Ka nataontsika dia zao ho asitsika centrale solaire anisan'ny lehibe indrindra mba hampiena ny vidin-jiro eto afarafangana Tokolasovavy. Tsindrin-daona ny vahoaka miandry ny datin'ny 7 novambra. Efa fantatra ny olona ho finidy amin'izany hoy izy ireo dia ny laharana 720. Andeha farafangana manome varavarana hidiranao ao iavoloha. Dia manantena président amin'ny 7 novambra dia hita résultat tsara isika. Sasa besa misy hoe président. Ao ny lakile avy any Vonjozy ny lakile. Any Vonjozy ny lakile dia farafangana zany ny varavarana ho amin'ny iavoloha. Farafangana zany no nameny varavarana any avlohany Andry Rajoelina fa minona fa tsy maintsy hitaotsika Tokolasovavy. Tsy maintsy aversika ny lakile. Taorian'ny tao farafangana vohipeno ary Ambalavao Antsirabe isan'ny nanatanterahany kandida laharana 720 ny fampelezan-kevitra tamin'ity androany ity. Hoe mila tanora vonina manana vina mavitrika anafitra ny Madagasikara ity firenena ity ka mijoro anafitra ny Madagasikara sy anafitra ny Antsirabe Tokolasovavy. Ekena sa tsy ekena? Rehetrarehetra ny fandimby
dia mbola tsy nisy nanao velirano tamin'ny vahoaka malagasy fa zao ôko zay ny kopakambavy ôko zay ny fanantenana pôkaty fanenandro rajoelona mivina zay ho ataony mivina zay ho apetraka dia ataotsika velirano ka zay zavatra voasoratra zay zavatra voalaza dia ataotsika velirano ary tsy maintsy tanterahana atao plateau rehefa lany ho filohan'ny repoblika ny rajoelona dia ho foanatsika ny sénat ny 25 milliards na 5 milliards d'ariary omeko anatsirabea dia anaovantsika université manara-president tsy latsa-danja tamin'ny tao Antsirabe ihany koa ny olona tonga tany Morondava ny ainy ny kabary sy ny fanatritava tamin'ny kandida laharana fahatelo ambin'ny folo Andry Rajoelina. Mitohy hatrany ihany koa ny any amin'ireo faritra maro manerana ny nosy isan'ny tamin'izany ny Tetsimamamasina ho an'Antananarivo renivohitra. Lafim-baovao hafa kosa indray misy fomba fiasa tsy mety ary mifanilika andraikitra ny eo anivon'ny Samvasy ny ministeran'ny rano fidiovana ary fahadiovana raha nabarany Prime Ministre lehiben'ny gouvernemanta na dia samy efa nomena baiko ny amin'ny fanalana ireo fako miparitaka eto Antananarivo renivohitra azy tabapako amin'ny faritra maro no tsy misy maka ao anatin'ny 2 na 3 volana eto Andrianatsilava. Miverina indray tatoato ny fako mivangongo etseroa eto Antananarivo renivohitra. Tabapako amin'ny faritra sy fokontany maro no tsy misy maka ao anatin'ny 2 na 3 volana. Vokany, mivangongo ary miparitaka ny loto sy ny fako, miakatra ihany koa ny fofony. Iray amin'ireo tabapako tsy hitan'ny fiaran'ny Samva, ireo eto amin'ny fokontany Andranomahery Ankorondrano. Zany taty anatiny efa 3 volana tao anatiny dia ny taty avelany efa 2 volana. Zany hoe raha fahitanao inona ny tena olana amin'izay tsy makatsy fitaovana tsy zareo mihitsy nohatra tsy makaty fa tsy fantatra hoe ahoana na fa za zany manao garde dia zany efa tsy misy contrôle baka baka avany any manao contrôle baka zany avany amin'ny zareo any dia anytaniko izy efa ahoana hoa mahatonga anareo tsy maka an'ilay fako aty dia filaza amin'ny zareo hoe mbola tsy ampy tomobily zay ny filazany azy dia tsy hitako hoe na dia za moa ilay manadio fotsiny. Ho avy ny fotoam-pahavaratra hiparitaka ny valanaretina toy ny kotrotro ny rozôla izay voalaza fa miamahazo vahany eto amintsika amin'izao fotoana. Eo ihany koa ny peste, ny kohaka, ny fivalanana sy ny maro hafa. Misy fomba fiasa tsy mety eo amin'ny Samvasy sy ny ministeran'ny rano, ny fidiovana sy ny fanadiovana, hoy ny Prime Ministre lehiben'ny gouvernemanta, ka mahatonga ny fako hivangongo etseroa. Tsy tokony ho sakana ny tsy fampin'ny fitaovana. Ny zavatra misy fantatsika raha ny andrenivohitra Antananarivo ny resana dia misy ny tompony andraikitra ambany dia ny Samva ary miara-miasa amin'ny ministeran'ny rano fanadiovana sy fidiovana zareo mahakasika an'izany. Efa misy ny tosika natao mba ahafahan'ny Samva hanana fitaovana amin'ny mahakasika an'izany ka manome zay tosika zay zany ny ministera pisahana fanadiovana ka misy manatena fa misy fandrindrana asa mbola tsy mety ao zany fandrindrana asa mbola tsy mety zay mahatonga ny fako mbola vangogo ka ataoko fa ny gouvernemanta dia amin'ny alalan'ny ministeran'ny rano fanadiovana sy fidiovana dia manosika ny rehetrarehetra amin'izany fandrindrana ny asa rehetrarehetra zay ka mbola misy ezaka tokony atao bebe kokoa satria hitantsika fa vangogo be dia be eto tanànan'ny Antananarivo ny fako ka mila ezaka mitohy zany ny ezaka tamin'izao fotoana izao fandrindrana asa ny tena ilaina amin'aty. Anjaran'ny Samvasy ny ministera araka izany no mandamina ny fomba fiasa ka mitady vahaolana manoloana ny fiparitahan'ny fako eto Antananarivo renivohitra. Tompona andraikitra amin'ny fahadiovan'ny tanàna izy ireo ary adidiny no manadio ny tanàna araka ny tokony ho izy. Efa ny an-tanana ny mponina tsirairay avy eny anivon'ny fokontany ka samy manadio ny tarefy azy avy ary manatitra izany any amin'ny dabapako. Rehefa tonga any amin'ny dabapako ireo fako ireo no izao mivangongo tsy misy paka izao. Androany nanolotra fitaovana andraofana ny fako ny Eny-Mazorivo ary nanampy ny mponina nanadio ny tanàna ihany koa. Fihetsika entina milaza fa tandinomon-doza isika raha miparitaka ny fako ka tokony hisy ny fepetra ho raisina.
fa ho tontosaina ny faefatra ambin'ny folo sy fahadimy ambin'ny folo ny volana novambra izao hoe ny vato ny fionambe nasionaly ny mpampianatra sy ny mpanabe eto amintsika ho fanatsarana sy ho fanomezana asina ny tontolo ny fanabeazana no tanjona ao anatin'izany fanadiadina entiny Gaëtan Andrianjilavo. Nanao fanambarana miaraka ireo mpanabe sy mpandraraha ao amin'ny Maine avy amin'ny faritra 12 manerana ny nosy. Efa maro ny fanapahan-kevitra noraisin'ny fanjakana amin'ny fanatsarana ny tontolon'ny fampianarana ho izy ireo, saingy mbola maro ihany koa ny olana sedrainy na eo amin'ny karaman'ny mpampianatra izany, na eo amin'ny isan'ny mpampianatra, na eo amin'ny fotodrafitrasa, hoentina manatotosa ny asa fanabeazana, indrindra ny any amin'ny tontolo ambanivohitra. Miara-mahatsapa isika rehetra fa mbola maro ireo olana mila vahana eo amin'ny sehatry ny fanabeazana eto Madagasikara. Ny tsy fampian'ny karama raha mita amin'ny vidim-piainana. Ny tsy fampian'ny mpampianatra indrindra ireo nandalo fiofanana any amin'ny sekoly isan-karazany ary misongadina be izany olana izany any amin'ny tontolo ambanivolo. Eo ihany koa ny fitaovana izay tsy zarizary na tsy misy mihitsiny any amin'ny tontolo ambanivolo. Ny fahaverezan'ny hasin'ny mpanabe sy ny asa fanabeazana izay nataon'ny mpitondra ny fandimby anjorom-bala hatramin'izay. Ankoatr'izay, nilaza ary nanamafy izy ireo androany fa isy ny fionambe nasionaly izay ho tanterana eny amin'ny CCI Ivato, tanjona ny anatsarana trano ny tontolon'ny fampianarana eto amintsika, ny anomezana asina ny mpampianatra sy ny mpianatra. Ampatsahivina eto moa fa amin'ny fotoana io no amolavolana ny sata manokana na ny statut particulier ho an'ny mpisehatra amin'ny fanabeazana. Ka ho hita ao anatin'io statut particulier indrindrandrindra ny mahaolo ny mpanabe izay asiana tsindry maventy ao anatin'io. Eo koa ny fitsinjovana ny kalitaon'ny fanabeazana, ny fanatsarana azy. Koa dia magnentana atsika mpampianatra manerana ny Madagasikara fa fotoan-dehibe ho atsika io mba ahafahantsika magnova ny tantaran'ity fanabeazana ity. Koa dia misaotra sahady amin'ny fahavonana atsika anatriky an'io fotoanan-doham-pirenena mahakasiky ny fanabeazana io. Ny alarobia faefatra ambin'ny folo sy ny alakamisy 15 novambra izao araka izany no tanterana eny Ivato ny fionambe nasionalin'ireo mpampianatra sy mpanabe manerana ny nosy. Andrasana aorian'io fionan'io ny fampiarana ny tsoakevitra tapaka ahafana manatsara ny tontolon'ny fampianarana izay ankinany ny ho avy ny firenena malagasy. Fa manambahiny ihany koa ny sampana fampalalam-baovao amin'ny tsy takariva ity Andriamatoa Randrianarsoa Ony Kristomera izay mpampianatra mpanabe. Misy ny hetsika karakarain'izy ireo amin'ny volana novambra ho avy izao, iny izay hetsika izay iny ihany koa ny antony. Sandra tompoko voalohany indrindra dia miarahaba antsika ny tokantrano dia miarahaba anao fejoro. Tsy ho lava resaka akory fa izay fantany izay dia valena avy hatrany. Tena moa mpampianatra sady mpisehatra ao anatin'ny sehatra fanabeazana. Misy ny assise nationale ho an'ny mpampianatra sy ny mpandraraha rehetrarehetra ao anatin'izay sehatra fanabeazana izay. Ho totosaina amin'ny CCI Ivato ny faefatra ambin'ny folo, fadimy ambin'ny folo ny volana novambra taona 2020 sy 2020 izao. Mety gaga isika satria ao anatin'ny vanim-potoana somary mafanafana zao amin'ny lafin'ny politika. Dia tsotra ny teninay tsy misy ifandraisany. Rehefa mifandinika izany izahay manerana ny nosy dia mikasa ny anatanteraka ilay assise nationale izany hoe fikaonandoha io hamolavolana ny sata mifehy na hoe statut particulier zany ifehy manokana ny mpisehatra rehetrarehetra ao anatin'ny sehatry ny fanabeazam-pirenena. Amin'ny fotoana io zany no hanaovana ny fanangonan-kevitra dia ny hevitra izay volavolaina amin'io no avadika ho volavolan-dalàna, ho lalàna manan-kery amin'ny tany sy ny firenena. Misy point anankitelo ao. Misy natao hoe gestion des carrières, fitsinjovana ny maha-olona sy ny hoe resaka affectation sy resaka recrutement izay. Manaraka an'izay ihany koa le point faharoa dia fitsinjovana manokana ny maha-olona ny mpanabe zany hoe tsindrina manokana eto zany fa le motivation anatin'izay rehetrarehetra izay. Fahatelo dia fitsinjovana ny fitonian-tsainy mpanabe sy ny mpianatra. Iny ihany koa mety hoe vokatra andrasanareo mpanabe ao anatin'izay hetsika assise nationale izay, maninona ihany koa mety hoe tsy andrasana ny filoham-pirenena vaovao ny famolavolana an'izay, ary fantaniko ao anatin'izay ihany koa hoe mpampianatra
amin'ny sekoly fanjakana ihany ve no voakasika ilay fiantsoana? Hatreto aloha zany a dia zahay mpampianatra ao amin'ny seham-panjakana no tena mamolavola ny hetsika nefa na izany na tsy izany a eto zahay dia miantso fiaraha-miasa satria efa misy ny fiaraha-miasa na tamin'ny tolona teo dia misy amin'ny sekoly tsy miankina fa maninona hozy ianao tsy ny andrasana ny filoham-pirenena izay mety ho avy eo. Le datin'ny assise nationale sy ny datin'ny fifidianana zany a ohatrany hoe kisendrasendra fotsiny zany dia mety mieritreritsika hoe hanao inona indray ireo mpampianatra ireo. Inona le vokatra andrasana le vokatra andrasanay zany a dia ny zavatra tapaka sy ny hevitra izay voangona ao amin'ny assise nationale zany a dia hapetraka ho volavolan-dalàna ho ampiakarina eny amin'ny anteny mena-pirenena ho lalàna manankera dia ampiarina zany mazava ho azy mba tsy iverimberenan'ireny grevy lava reny intsony satria hita dia hita fa misy fiantraikany ihany na tamin'ny mpianatra hanao examen zany na tamin'ny organisation ny examen. Qu'est-ce qu'an'izay indrindra efa ao anatin'izay fotoana fohy ao aorianan'io assise nationale ho ataonareo io ny fidiran'ny mpianatra 20 novambra isy fiantraikany amin'ny fidiran'ny mpianatra ve zay ampianatra ve ianareo mpampianatra sa manahoana ny fipetrak'izay? Eny marina fa natao alohan'ny fidiran'ny mpianatra ty ny zavatra hisy aloha zany dia zao ho tonga eo ny mpampianatra amin'ny lavaliny nosy dia amin'izay fotoana izay eo no ahafantarana fa voavahan'ny olona ny mpanabe ka raha ohatra moa voavaha amin'ny atsakany sy andavany tonga eo ny fitondram-panjakana izay natrika anay eo hanome toky anay fa voavahana ny olona ny fanabeazana ho tonga eo ihany koa ny mpamatsy vola ny bayera rehetrarehetra izay nomena fanasana manokana ka tsy misy mpanabe ratsy fo tsy misy mpanabe ratsy saina zany ary zahay tsy safidy akory ny anao atazy ny hoavin'ny zaza malagasy fa ny zavatra naharary anay tao ka raha ohatra hoe voavaha zay dia mety mino aho fa iombokevitra amiko iombokevitra aminay ny mpanabe manerana ny nosy manome tokokoa ny fitondram-panjakana voavahana ny olana tsy hitako izay antony tsy hiverenana amin'izay firosoana amin'ny fidiran'ny mpianatra izay. Maranantsika izao fandraisam-pitenenanao eto amin'ny fampahalalam-baovao izao fanentanana farany amin'ireo mpampianatra. Antsika mpampianatra dia mamerina sahady ny fisaorana ny fahavononantsika hanatrika le fikaonan-doha antsika izay mbola misalasala moa dia fanentanana averina fa ny hetsika izay ataontsika mpampianatra dia tsy misy fifandraisana na hoe loko politika fa purement humaine ny zavatra rehetra atsika ao tongava andro lehibe hoantsika io isoratra amin'ny tantaram-pirenena alao hery tompoko lahy alao hery tompoko vavy andro lehibe hoantsika io ka manentana ary mino manantena ny fahatongavantsika maro. Ankasitrany ianao ny vahiny teto amin'ny sampana fampahalalam-baovao ny Kolo TV tamin'ny tsy alina ity. Misora tompoko velomanao fezora dia veloma daholo tompoko. Ianoizantsika ny fampahalalam-baovao kosa dia misehatra ny fanatontoloana tato anatin'ny fotoana fohy dia nanjary sehatra hiparitahan ny fanehoan-kevitra tsy etika ary tsy mety amin'ny fiarahamonina ihany koa ny tambazotra sosialy noho ny tsy fahafehezana izany. Zava-dehibe araka izany ny fianarana sy ny fifehezana ireny teknôlôjia ireny sy ny fikirakirana azy hiteraka vokatra tsara eo anivon'ny fiarahamonina. Ny antsiprin'izay avy hatrany. Toerana iray ahafahan'ny olon-drehetra amin'ny sokajy-taona rehetra maneho hevitra ny tambazotra sosialy samihafa misy eto amintsika. Zary lasa sehatra hiparitahan'ny hevitra sy tetika tsy manaraka etika sy tsy mety amin'ny fiarahamonina nefa izany tato anatin'ny fotoana fohy vokatry ny tsy fahafehezana ny teknôlôjia sy ny rivotra entin'ny fanatontoloana. Efa tsy mampita ny information tokony ho izy dia lasa zavatra hafa mivoapita, lasa tsy voatantsaka ny fiarahamonina, lasa ohatra ratsy na ohatra diso na ohatra tsy mety mivoapita. Information be da be tonga ao amin'ny information be da be tonga ao aminazy dia be da be mety hoe izay tenen'ny Facebook dia tenen'ny rehetra dia marina aminazy be da be ny tendance miainga avao amin'ny Facebook
important zany ao anatin'izay ny fianarana tsara ny resaka influence tsara. Ilana fifehezana araka izany ny fikirakirana sy fanehoan-kevitra amin'ny tambazotra tserasera samihafa isy fiatraikany tsara eo amin'ny fiarahamonina. Toe-javatra izay mbola lavitra ezaka eto amintsika. Tsy afaka hoe tonga dia andefandefa fotsiny ianao falifaly ianao dia andefa sara ohatra izany fa misy fomba fanaovana an'ilay izy. Raha ny fahitanay an'ilay izy aloha mbola lavitra ezaka an'ilay izy satria mbola vitsy zany ny olona hatreto aloha mahay tena hoe mampiasa an'izany hoe tambazotra tserasera zany. Ny akabeazan'ny olona matoa mampiasa ilay tambazotra dia te hiresadresaka amin'ny namany izy na te hilalao fotsiny izy nefa ilay izy mety hoe afaka ampiasaina amin'ny asa andavanandro, mety ihany koa atao hoe fanabeazana, efa misy ihany manao ilay izy ao anaty tambazotra tserasera fa mbola tsy ampy ilay izy. Influence positive moa zany raha atao anaty farangisosina, izay no katsahana amin'ilay izy hoe misy ohatra ny fomba fahazoana olona manaraka anao maromaro kokoa ohatra zany, na hoe fandefasana contenu mety hoe mahaliana kokoa noho izay zavatra natao teo aloha. Ny tambazotra sosialy Facebook no be mpampiasa indrindra eto amintsika. Manodidina ny iray hetsy sy roa tapitrisa ireo olona mikirakira izany raha ny antontanisa avy amin'ny tambazotra Facebook. Tafiditra ao ireo kaonty tena izy na kaonty osoka. Isan'ny lafin-javatra azo anaovana fanehoan-kevitra miabo amin'ny tambazotra sosialy sy ny tambazotra tserasera ohatra ny fifampizarana amin'ny fifehezana ny teny malagasy na ihany koa ireo fanehoan-kevitra afaka mampandroso sy manabe voany olon-drehetra. Hiato vetivety teto anatin'ireto dokavarotra ireto isika mialoha ny anarahana indray ny toy ny fampahalalam-baovao rehefa eo ary. Même les moustiques les plus coriaces ne résistent pas à Catch. Grâce à son mode max, il est 2 fois plus efficace, même fenêtre ouverte. Légèrement parfumé pour plus de protection et de douceur. Catch. Je suis bien. Mon argent est sécurisé. Je suis libre. Tout mon argent est disponible immédiatement. Je gère mes comptes 24 heures sur 24, 7 jours sur 7. Je savoure la simplicité. Je profite de tout faire avec mon téléphone. J'ai du temps en plus pour les miens. J'adore chaque instant. Je suis gagnant sur tous les plans. Mvoul to Bank, Bank to Mvoul. Tout mon argent disponible à tout moment, gratuitement, où que je sois, pour toutes mes actions. Rendez-vous vite dans votre agence BNI. Mvoul, simple, immédiat, sécurisé. Découvrez le délicieux goût de coco, léger, frais, qui vous fait voyager. Bounty barre chocolatée, noix de coco, chocolat. Bounty, un goût de paradis. Portes, fenêtres, volets roulants, véranda, rideaux métalliques, tôles, vitres. Soca Vitres, fabricant poseur et spécialiste de pliage de tôles et bien d'autres, vous propose un large choix pour tous vos projets de construction ou de rénovation. Elle fabrique sur mesure toutes vos menuiseries alu à prix d'usine. Alors qu'attendez-vous? Venez nous voir à Ndouta-Pénac ou sur notre site internet. Soca Vitres, très sincèrement à votre service. Taloza rehefa hiantso mila mampiditra kody raha zany lafo be miantso indrindra makany amin'ny opérateur hafa ary mila lanina koa ny forfait raha zany manjavona taony crédit sao za efa bip tsy misy an'izany tsony tsy mila mampiditra kody ary zato dia efa afaka miantso mihoatra ny 2 minitra ary isa segondra miala ny crédit miantso ny tambazotra rehetra zany 7 jours sur 7 na oviana na ovina bip ampiasaina e bip mora indrindra rehefa hiantso ny tambazotra zay tianao Du 23 octobre au 3 novembre, à l'Alliance française Andava-Marne, venez découvrir la 2e édition de l'exposition sur l'histoire économique de Madagascar de 1960 à nos jours. Le thème de cette année sera la gouvernance, clé du développement. Exposition et conférences seront rendez-vous, entrée libre.
Mécènes principaux, MIC TSL, Rio Tinto, Mécènes, Groupe Socota, Groupe Trinetta, Imperial Tobacco, CIPEM, Vivo Énergie. Plus d'infos sur www.fthnconsulting.com. Vous voulez créer une ambiance agréable et pleine de caractère dans votre maison? Batimax vous propose sa gamme de luminaires rustiques en suspension avec applique pour tous les modèles à 70% de remise. Je dis bien 70% de remise. Des modèles qui s'intègrent parfaitement pour ceux qui aiment le style campagnard. Composé d'une armature bronze antique à la fois robuste et décorative. Offre valable jusqu'à épuisement du stock. Alors, n'attendez pas. Batimax, la qualité au meilleur prix. Anoizatsika ny fampalalam-baovao kosa indray dia ny fiovaovan'ny toetry ny andro eto Madagasikara. Ny antony mahatonga izany sy ny fepetra tokony ho raisiny tsirairay manoloana izay fiovaovan'ny toetr'andro izay noentina aminao anatin'ny fandarana alalino rahampitso amin'ny fitoro ariva miaraka amin'ny Michela Ranarjaona rao ary ny sombon'izay. Teboka maromaro no ahafahana milaza fa marefo manoloana ny fiovaovan'ny toetry ny andro i Madagasikara. Marefo ihany koa manoloana ny fitombon'ny hafanan'ny tany diso tafahoatra. Efa tahorana sady efa henantsika ilay izy ohatra fotsiny izany zao hoe raha mafana be ny tany dia hitantsika fa eto amintsika fa misy haintany. Mbola mahery vaika zany ny haintany eto amintsika. Raha efa hitantsika hoe anatsimy io raha mbola mahery vaika noho io ny metranga dia hitantsika hoe tena efa tsy azo anoharana tsony. Ary rehefa misy ny amin'ny rotsakorana dia indraindray ny rotsakorana avy hatrany dia be fiavy be. Zany hoe matetika pitranga ilay rotsakorana be matetika fiavy reny. Dia misy fotoana maina be zany lasa mialava ny fotoana hiatoan'ny orana ary rehefa mirotsaka izy tonga dia mirotsaka be mahatonga atondra drano dia manimba fambolena sy ny sisa. Izay fotsiny ohatra zao dia tena efa henantsika amin'izao efa hitantsika. Tsika raha teo efa ny amin'ny rivodoza tsika efa androvan'ny rivodoza foana dia ny zavatra hita mikasika ny rivodoza hoe me matanjaka ny rivodoza satria me mafana ny tany dia me mahazo hery ny rivodoza dia matetika pitranga zany ny rivodoza mahery vaika be. Dia ny amin'ny ranomasina koa ohatra satria tsika nosy ny ranomasina miakatra tsikelikely ny avy ny ranomasina ary ny tena tahorana indrindra dia hoe miansidra ny ranomasina izany hoe amin'ny lasa tandrondrondoza ilay zavaboary anaty ranomasina. Raha izay saika voakasiky ny vokatry ny fiovaovan'ny toetry ny andro avokoa ny sehatra rehetra fa indrindra ireo seha-piariana rehetra eto Madagasikara. Maro ny antony mahatonga ny Madagasikara hiantraikany ny fiovaovan'ny toetry ny andro, isan'izany ny fahaloton'ny rivotra. Misy fandraisana lehibe mihitsy ny pollution sy ny changement climatique satria sehatra famokarana isan-karazany dia voakasika izay raha ohatra ka tsy voatantana ilay akora zany izay apetrahana amin'ireo seha-pamokarana ireo. Voakasika izany ny fako, voakasika izany ny agriculture, voakasika izany ny énergie, voakasika izany ny transport. Dia izay zany misy fandraisany be mihitsy amin'ny seha-pamokarana sy amin'ny secteur de développement isan-karazany ny fanembana ny tontolo iainana amin'ny fiovan'ny toetra. Ny zava-misy aloha dia misy ny expert national izay manao fanadihadina isaky ny telo taona, roa taona arakaraky ny vola tonga zany manao fanadihadina amin'ireo seha-pamokarana tsirairay ireo ahafahana manao ny tombana hoe inona ny akora mivoaka zany izay fandrotoana mivoaka amin'ireo secteur tsirairay voalaza teo eo. Ohatra zao amin'ny fako, indrindra fa ny fako biodégradable dia misy tokoa ny singa izay atao amin'ny teny frantsay hoe NH4. Miforona izy io rehefa le fako dégradable no mahazo hafanana sy mahazo amandoana dia mafana be izy dia miforona le NH4 dia le NH4 iny entona izay miakatra avy hatrany eny amin'ny habakabaka dia mahatonga ny fikorontanany toetra.
araka ny natsidika tao anatin'ny lohatenim-baovao ihany koa dia manan-karena amin'ny zava-maniry isika eto Madagasikara indrindra ny raokandro saingy vitsy amin'ny malagasy anefa ny mahafantatra izany ankehitriny ary ny raokandro izay ampiasain'ny Ntaolo ento mitsabo ny aretina samihafa raha nefa fanadihadiany Henri Florian. Firenena manan-karena amin'ny zavaboary i Madagasikara amin'ny fananany ireo karazan-java-maniry indrindra fa ireo karazan-kajo izay manana ny asany sy ny asany avy. Mampiavaka ny firenena iray ny zava-maniry sy ny kolontsaina ananany. Isan'izany ny raokandro sy ny fampiasana izany teto amin'ny malagasy. Fa iny raha mbola tsy tafiditra loatra teto ny fanafody tandrefana dia ny raokandro no nampiasain'ny Ntaolo malagasy mba hanasitrany ny aretina maro samihafa. Tsy zava-baovao amin'ny malagasy ny fampiasana ny zava-maniry hoenty mitsabo sy miaro amin'ny aretina maro samihafa. Na eo aza ny fidiran'ny fivavahana sy ny fisian'ireo fanafody maro avy any ivelany, mbola ao anatin'ny malagasy ny toe-tsaina tia mampiasa ny hazo ho fanefitra amin'ny aretina. Ny raokandro izay fitambarana ireo anaran'ny ravikazo maitso fampiasa ny malagasy miady amin'ny aretina. Ny ravi-maitso izay ravikazo rehetra maniry amin'ny tahony sy mandady amin'ny tany. Ambiaty, ny afiritany, ny ravimbolo, ny mandravasarotra, ny vahona sy ny maro hafa, ireo no santonina amin'ny karazana raokandro misy eto amintsika. Nitondra fanazavana mikasika ireo karazan-kazo misy eto amintsika ireo mpikaroka mba hahafahan'ny malagasy mahafantatra izany. Nanimba ny raokandro ny fomba nentin'ny malagasy noho izany. Satria maro amintsika malagasy no mihevitra fa ny olona miloloha azo zany natapakazo zany dia olona miloloha zavatra ratsy. Nefa ny anisan'ny harena sarobidy indrindra eto Madagasikara fa ny zava-maniry sy tapakazo zany. Ary mila fantatra tsara hoe inona ny ilaivana anazy dia nato mampiasana azy amin'ny famahana olana be da be, mety olana ara-batana, mety ara-pahasalamana, mety ara-tsaina, maro be ny afaka sehatra hoe lafim-piainana mety ampiarina andreo ary ampiasana andreo andro. Nanatanteraka hetsika ny mpikambana eo anivon'ny raokandro malagasy anentanina ny tsirairay amin'ny tsy fanimbana ny ala. Eo ihany koa ny fampafantarana tontolon'ny raokandro malagasy tetsy amin'ny IKM Mantsahavola. Mahafinaritra satria mahagaga ny tanora na ny nafahaty nahazo bebe nahazo taona kokoa no mahalala zavatra maro satria be loatra le ataontsika hoe fanaratsiana natao mahakasika ny azontsika ary tsy mahagaga mihitsy raha ohatra ka tsy taitrisika malagasy raha may daholo ny azontsika satria tsy azontsika tsaina hoe vola amina miliara mivery ary Madagasikara mivery miaraka amin'izay azo may zay. Maro amin'ireo karazan-kazo misy eto amintsika no afaka manasitina aretina maro saingy noho ny tsy fahafantaran'ny olona ny tontolon'ny raokandro. Lasa ny vahiny indray no manjaka ka isika indray no mividy ny fanafody lafo vidy izay akora avy eto amintsika ihany no nanamboarana azy ireny. Ankoatra izay, mampiena ny fahafantaran'ny olona ny raokandro ihany koa ny fisainana fa manao fanafody gasy izay mampiasa ny karazan-kazo sy ny ravikazo atao fanafody. Eo amin'ny tontolon'ny fanatanjahantena kosa indray efa mitaona etsy amin'ny circuit SRK Imeritsiatosika ny mpankafy ny karting rahampitso ao anatin'ny 4e manche du championnat de Madagascar de karting 2018. Henri Florian Adjani. Ho tanterana rahampitso izay manomboka amin'ny 9 ora maraina ny azakazaka karting ao anatin'ny 4e manche du championnat de Madagascar de karting 2024 izay ho tanterana etsy amin'ny circuit SRK Imeritsiatosika. Ifampitaona etsy amin'ny SRK indray araka izany ireo mpankafy ny karting ny andro ny rahampitso ity. Toy ny mahazatra izara ao anatin'ny sokajy evitra ny mpifanenana ao anatin'ny ty andiany farany ity. Eo ny sokajy elite sy ny sokajy senior, ny sokajy espoir ary ny sokajy minime. Eo amin'ny championnat indray kosa Itomi no mitarika izany izay manana isa 700 ary ny Aja izay manana isa 720, Inantany kosa eo amin'ny laharana fahatelo izay arahany Meja ary Enitso kosa eo amin'ny laharana fahadimy. Eo amin'ny sokajy senior indray kosa Ilamy Laval no mitarika ao amin'ny championnat senior izay manana isa 80, manaraka azy Laikam manana isa 70. Eo amin'ny laharana fahatelo Jean Carbonel izay manana isa 70. Harainao ao anatin'ny fandarana mekamag ny alarobia 1 oktobra ho avy izao ny Antsipriny mahakasika ty lalao rahampitso ity ao anatin'ny 4e manche du championnat de Madagascar de karting 2024 etsy amin'ny circuit SRK Imeritsiatosika ity. Indray mielatra eo amin'ny maresaka resam-pirenena kosa nisy fifampitifirana vaovao natsaka voato ihany koa ny fifampitifirana tao Pittsburgh ny États-Unis tanatina sinagoga iray olona 8
teo eo no fantatra fa maty tao anatin'izany ary nitolo-batana tamin'ny mpitandron'ny filaminana ilay olona nahavanina izay loza izay tanterina aminao anatin'ny fampahalalam-baovao rampitso moa any mikasika izay dia izay ihany koa no entina indray manakatsona ny pejin'ny fampahalalam-baovao tamin'ny tsy alina ity azadinoana ny manaraka ny fandaharana manokana aorian'ny amin'izao fotoana ny fampelezan-kevitra izao aorian'ny fampahalalam-baovao amin'ny teny frantsay amin'ny 10 ora latsaka alina no anarahanao an'izay fandaharana manokana izay isany koa ny fandaharana manokana miompana amin'izay fampelezan-kevitra izay rampitso alahady aorian'ny fandaharana le journal de l'économie dia izay no ametrahany ny veloma mahafinaritra ary mirarisoanao eo ampanarahana ny Cool TV veloma tompoko. Finaritra miaraka amin'ny boky mazika ny Blue Line TV narahinao teo ny fampahalalam-baovao miaraka tamin'ny tsara indrindra. Porte, fenêtre, volets roulants, véranda, rideaux métalliques, tôle, vitres, soca-vitre, tris en serment. Ny fampahalalam-baovao niarahanao tamin'ny soca-vitre. La 4G Batelma vous a présenté Ny Vavao. Vous voulez créer une ambiance agréable et pleine de caractère dans votre maison? Narahinao teo ny fampahalalam-baovao miaraka tamin'ny Batimax, la qualité au meilleur prix.